Any amin'ny distrikan'i Mandoto kosa indray dia mandripaka ny andiam-balala. Tato anatin'ny roa herinandro izao dia niverimberenan'ny andiam-balala ity distrika ity ka tsy afa-bela tamin'izany. Andeha hojerentsika indray ary ny sary. Mandripaka ny andiam-balala any amin'ity distrika ity. Tao anatin'ny roa herinandro, misy hatrany ny andiam-balala tonga any an-toerana, raha ny nambaran'ny tantsaha. Ambenina araka ny fandalovany fotsiny izy fa tsy hahita izay anaovana azy, tsisy fanafody aty aminay. Manomboka oviana izao ireo andiam-balala ireo no tena betsaka? Efa elaela ihany e, mety eo tapa-bolana izay. Hay, betsaka mihitsy ny simba, simba moa izany dia efa tsy azo tantarana intsony. Inona izao no tena hoe vokatra simba? Vary, vary. Dia mena koa? Efa dia voafafy dia vao maniry kely iny. Raha iny mantsy tsy misy rano dia tsaha misy intsony eo miaraka amin'ny tany. Dia avy mamafy indray ianao izany miandry iray volana na roa volana vao hamindra indray. Misy foana, tsaha mbola omby indraindray anie misy any amin'ny 20 tonta amin'izao aza e. Iray andro misy telo, ny sasany hatrany atsinanana, ny sasany hatrany avaratra, ny sasany hatrany andrefana. Misy efa zareo dia izay tena potika izay tratra. Miraviravy tanana manoloana ny fisian'ny andiam-balala ny tantsaha ao Mandoto. Miahiahy ihany koa izy ireo ny mety haharatsy ny voka-bary miakatra amin'ity taona ity.